Anolotra famatsim-bola fanampiny tetina $20 ho an'ny Madagasikara ny gouvernement américain hanamafisana ny ady amin'ny tsy fanjarian-tsakafo hamonjena ireo mponina marefo any atsimo sy andrefa ny Madagasikara. Izay no nampahafantarina nandritry ny tafa tamin'ny mpanao gazety nataony maso-ivon'ny États-Unis eto amintsika. Fanatanterahana ihany koa ilay vina Amerikana antsoina hoe Feed the Future entina iarovana ny fanjarian-tsakafo maneran-tany ka voafantina ho isan'ny firenena misitraka izany Madagasikara. Mbola ambany izy ny tohana mifandraika amin'ny tsy fanjarian-tsakafo kanefa ny iray faingo 300,000 mponina ny atsimo no mbola voakasika izany ary ahinany mbola hitombon'ny antotanisa amin'ny taona 2022. And today Ambaranay anio ary fa nolotra vola mitetina $20 fanampiny ho an'ny fanjarian-tsakafo izahay ankoatra ilay iraika amin'ny $700 izay anatin'ny fifanarahana amin'ny fanampiana ny fampandrosoana mandritra ny 5 taona iarahana miasa amin'ny ministeran'ny toe-karena sy ny fitantanam-bola. Ny $10 amin'iny dia ny fanampiana amehana amin'ny alalan'ny USAID miandraikitra ny fanampiana mahorona ary $10 kosa no anoanana ny fandarana asan'ny USAID Madagasikara momba ny dedikasa fanjarian-tsakafo sy ny fahafahamiatrika. Aparitaka amin'ny alalan'ny sampandraran'ny firenena mikambana momba ny sakafo ny ankamaroan'ny vola fanampiana io. Namafisiny fa tsy mijabaka amin'ny raharaha tokantranon'ny Afrika i États-Unis fa manampy azy ireo hiarina ao anatin'ny fotoan-tsarotra tahaka izao fisian'ny ady any Rosia sy Ukraine izao izay miatraika amin'ny toe-karen'ny Afrika ary manakorotana ny famatsiana sakafo sy ny vidin'entana maneran-tany. And this funding comes specifically Ity famatsiana ity tafiditra ao anatin'ny fanampiana amin'ny gouvernement amerikana maneran-tany. Manolona ny fiantraikan'ny fanamiam-bohitra tsy misy antony sy tsara-drariny ataon'ny Rosia ny Ukraine. Izany rehetra izany dia maneho ny fahavononan'ny gouvernement amerikana hanampy ny vahoaka Malagasy. and the United States continues to be Madagascar's largest bilateral contributor. Anotsahiviny teto fa tao anatin'ny 17 taona tsy misy fiatoana ary mbola hitoy ny fanampian'ny États-Unis ny Madagasikara amin'ny lafiny fampandrosoana. États-Unis ihany koa no firenena mandray anjara betsaka indrindra manohana amin'io ady amin'ny tsy fanjarian-tsakafo io.